Indrisy re ny vohatra sy maty ny Tompo. Moa tokony hisolo ahy izay kankana Ilay hazo fijaliana hitako mazava. Aleloia. Deraina Jesosy. Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soa indray amin'ity fivoriana ny hariva ity. Ampanetren-tena tanteraka ny hitsanganako eto anoloanareo, eto anatrehan'ity ray aman-dreny be ity aho. Baotra tokoa ny vava ary mangovitra ny lohalika. Niantso ahy ny ray aman-dreny Prezida tamin'ny zoma hoe mba miakatra kely any Ankorondrano ianao amin'ny lahady. Za tsy ao fa mba mitory teny ny hariva, lahady hariva. Mba fanampy anareo mirahalahy. Dia ahoana izany Jesosy? Za ve no tokony hitsangana eo? Mahatahotra anie io pilipitra io e! Izaho ve no tokony hitsangana eto? Dia nangovitra dia nivavaka. Inona Jesosy ny hafatra ho resahako? Inona ny teny ho toriko? Nivavaka na andro na alina, Tompo ampio ahy. Dia misy lohahevitra anankiray nomen'ny Tompo teo am-pandolena. Lohahevitra mitondra ny lohateny hoe Tsy misy olona tahaka anao. Aleloia. Izay ilay lohahevitra, tsy misy olona tahaka anao. Aleloia. Miangavy anareo aho an, hihaino sy hifantoka tsara. Matoky aho fa hanampy antsika Andriamanitra. Aleloia. Tsy misy olona tahaka anao. Eto am-piandohana aho dia tiako mba hitodika kely ny eo anilanao ianao dia mba hiteny aminy. Tsy misy olona hoe tahaka anao. Avereno indray mandeha dia omeko raza izy. Aleloia. Maro izay toko maro izay toriteny izay nifandimby teto. Tena betsaka, tsy tamby isaina. Mpanompon'Andriamanitra maro no nitsangana nitory teny teto. Androany sambany amin'ity lahady ity mba handray anjara biriky kely. Teny tsotsotra mba ho entina hampaherezana anareo. Aleloia. Deotonomia toko faha 34. Ny andininy fahasivy. Deoteronomia toko faha 34 ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy namakiana ary. Ary Josoa zanak'i Nona dia feno ny fanahy fahendrena, fa efa nametraha Mosesy tanana izy, dia nihaino azy ny zanak'Isiraely ka nanao araka izay nandidian'i Jehovah an'i Mosesy. Ary tsy nisy mpaminany intsony niseho tao amin'ny Isiraely tahaka an'i Mosesy, izay fantatr'i Jehovah nifanatrika. Aleloia! Ohabolana toko faha, azafady, Joba toko faha 42, dia ny andininy faha 12. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehovah nitahy ny niafaran'i Joba mihoatra noho ny voalohany, fa nanany aondry 10400 sy rameva 6000 sy omby 2000 ary boriky vavy 1000 izy. Ary nanan-janaka fito lahy sy vavy telo koa izy, ka ny anaran'ny zokiny dia nataony hoe Jemima, ary ny anaran'ny manaraka dia nataony hoe Kezia, ary ny anaran'ny faravavy dia Kerena Hapoka. Ary tsy nisy vehivavy tsara tarehy tahaka ny zanak'i Joba hita tany amin'ny tany rehetra, ary niara-nomen'ny rainy lova tamin'ny anadahiny ireo. Aleloia! Tsy misy olona tahaka anao. Nahoana moa rahalahy sy anabavy ao amin'ny Tompo no lazaina fa tsy misy olona tahaka anao? Za dia tena samy milaza mihitsy aho fa na aiza na aiza ahitanao olona, na eny an-tsena, na any amin'ny toerana maro samihafa, na misy olona faran'izay tena malaza, na inona fomba fandokana azy, na inona filazana azy, za samy milaza aminareo ary, tsy misy olona tahaka anao. Aleloia. Ho araho tsara ty hafatra ity fa ao no handraisanao ny lesona ho ampaherezana anao. Nahoana no resahana fa tsy misy olona tahaka anao? Eto aho dia tena miresaka aminareo satria ianao dia tena olona hafa. Haleloia! Tena olona hafa mihitsy ianao. Izay no tsy misy olona tahaka anao satria tena olona hafa ianao. Izay ange le tenin'Andriamanitra milaza e. Iza no tahaka anao ry olona voavonjon'i Jehovah? Aleloia! Iza no tahaka anao ry olona voavonjon'i Jehovah? Izay no maha tsy misy tahaka anao satria nahoana? Tena olona hafa ianao ia. Satria olom-boavonjon'Andriamanitra ianao. Derao Andriamanitra rahalahy sy anabavy. Nahoana no tenenina fa tsy misy olona tahaka anao? Tsy misy olona tahaka anao satria tena olona mivavaka ianao. Tahaka an'i Kornelio, ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo andininy voalohany. Kornelio mianakavy dia tena olona nivavaka. Sady mpanao fiantrana, tsy misy tahaka azy. Nanana ny lazany izy teo anatrehan'Andriamanitra. Amen, rahalahy sy anabavy. Tsaroan'Andriamanitra. Tahin'Andriamanitra mihitsy izy. Izay no anisan'ny tena nampiavaka azy. Tena tsy hisy ohatr'azy. Aleloia! Aleloia! Nahoana no tsy misy tahaka anao? Satria lehilahy sy vehivavy tena tahin'Andriamanitra ianao. Amena ve izany rahalahy sy anabavy ô? Jereo ao amin'ny Deotornomia 28. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manomboka eo amin'ny andininy faharoa. Ary ho tonga aminao sy hahatratra anao izao fitahiana rehetra izao, raha hihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Hotahiana ianao ao an-tanàna, ary hotahiana ianao any an-tsaha. Hotahiana ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao ary ateraky ny biby fiompinao, ary ny ateraky ny ombinao sy ny andian'ondrinao. Hotahiana ny aronao sy ny trano fitehirizanao. Hotahiana ianao raha miditra, ary hotahiana ianao raha mivoaka. Amena rahalahy sy anabavy. Izany no ilazako aminao eto am-piandohana, fa tsy hisy olona tahaka anao. Aleloia! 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 Satria izay rehetra momba anao rehetrarehetra, hatramin'ny ny aterakao, kibonao, ny ateraky ny bibinao, ny andian'ondrinao, hatramin'izay rehetrarehetra momba ny fiainanao, dia tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia! Tahin'Andriamanitra ianao ka tsy misy olona tahaka anao. Aleloia! Aleloia! Nahoana no tenenina fa tsy misy olona tahaka anao? Satria na dia ny tenanao aza dia tena hafa ny olona rehetra ianao. Haleloia! Satria tsy any amin'ny fiainanao ihany ny tahin'Andriamanitra fa na dia atao hoe tenanao aza dia tahin'Andriamanitra. Haleloia! Tsapanareo ve izany? Fiainanao tahin'Andriamanitra. Mahafinaritra rehefa misy olona mijoro vavolombelona. Voninahitra ho an'ny Tompo ry havana fa nitahian'ny Tompo aho. Matoa izy mijoro vavolombelona. Manaporofo izay fa vehivavy na lehilahy nitahian'Andriamanitra izy. Ary tsy hisy oatra azy. Haleloia! Haleloia! Maniry izay rahalahy sy anabavy, maniry koa ho anareo rahalahy sy anabavy izay tonga eto amin'ity androany ity, dia maniry koa izay raha maniry hiainga ny rahalahy sy anabavy amin'ny Tompo, fa lahilahy sy vehivavy tsy hisy ohatranao ato amin'ity akorondrano ity. Haleloia! Fa ny fitahian'Andriamanitra hanaraka anao. Aleloia! Aleloia! Hoy aho hoe hatramin'ny tenanao, tsy hisy ohatr'azy satria tahian'Andriamanitra. Aleloia! Tsy misy ohatr'azy satria hatramin'ny masonao tsy misy ohatr'azy satria hafa mihitsy ny masonao. Hafa ny vavanao, hafa ny sofinao, hafa ny tananao, hatramin'ny tongotrao, tenanao manontolo. Tena hafa. Tsy hisaotra azy. Aleloia. Ary mampitahy anao amin'ny tsy fo manomboka amin'iny Analakely iny. Dia miaraha amin'ny tsy fo amin'iny. Vahoaka hatrany Ambodinsotra Analakely aty Andravoahangy. Fa jereo ny tenanao. Tsy hisaotra azy. Tsy mitovy amin'ny olona ianao a. Teneno eo anilanao hoe tena tsy mitovy amin'ny olona hoe ianao. Mandehana hoe makeny Ambodin'Isotry eny fa tsisy mitovy aminao eny. Haleloia! Haleloia! Matetika izay vady dia misy fotoana rehefa miaraka sendra mandeha eny amin'ny toerana maro olona dia mandinika azy aho dia hoy zaho hoe hum tsy misy mitovy aminao. Za aloha misaotra an'Andriamanitra e. Mino an'iny vadiko iny. Tsisy mitovy amin'iny. Hafa kely mihitsy izy. Deraina ny Tompo. Aleloia. Isaorana Andriamanitra rahalahy. Fa amen'Andriamanitra tokantrano ianao ah. Tsy misy tahaka an'io rahalahy. Tena hafa mihitsy io rahalahy. Aleloia. Tena hafa mihitsy io. Tsisy ohatran'io. Dia hoy ianao hoe mahaseko io ah. Indraindray izy manao tsy dia miteny izay ah. Indraindray izy manao be famaliana ah. Fa rehefa tonga any an-trano any ianao dia anatony kely izy. Akory chérie hoe tsisy ohatranao hoe. Hafa mihitsy hoe ianao. Olom-boavonjy. Olona nitahian'Andriamanitra. Hafa mihitsy hatrany amin'ny masony, ny sofiny, ny vavany, ny tanany, ny tongony. Tena hafa. Haleloia! Haleloia! Jereo tsara! Tsy ao aminy intsony ilay maso mangaringarika. Tena hafa ny masony. Jereo tsara! Tsy misy kavina intsony ny sofiny. Tena hafa. Haleloia! Izay no mahasahiako miteny an'iny vadiko iny hoe tena hafa ianao. Satria mijery any kavin'ny sofin'ny olona miramarama. Ny azy tena hafa ny sofiny. Ary gaga mihitsy aho niresaka taminy. Nga hoa ianao tsy mba nandavaka sofina, ianao tsy mba milavaka. Humm hoy izy. Hatrany an-kibon'ny reniko izy dia efa io mihitsy nanaovan'Andriamanitra azy. Deraina ny Tompo. Inga rehefa milavaka eo tsy azonao tapenana intsony e. Fibebahana sisa atao amin'ny Tompo, mahazo famindram-po. Fa za miteny aminao fa olona hafa isika, olona hafa ianao. Haleloia! Ilay tanana zatra mandrairay zavatra tsy fandray, izay tanana zatra mamono olona, tanana zatra mandray toaka lala-bira. Fa ankehitriny dia lasa aminao aho tena hafa. Satria mandray Baiboly, mandray fihirana, manandra-tanana masina. Tsy any anatin'ny bara intsony izy no manandra-tanana dombery. Tsy any anatin'ny bara intsony ny manandra-tanana dombery. Fa ato indray ny manandra-tanana masina ho an'ny Tompo. Haleloia! Haleloia! Tsy hitanao intsony izany dona kely eran'izao tontolo izao. Fantatran'Andriamanitra tena hafa mihitsy ny tanan-drahalahy sy anabavy. Derao mafy Andriamanitra noho ny amin'izany. Zay ny ilazako aminao hoe tena olona hafa mihitsy ianao. Ny tongotrao aza tena hafa. Angamba mety mijery anao hoe eka za bilabila ihany aho rehefa anona ka. Angamba mety anao eh somary kelikely ny ahy ny ilany tsy tahaka ny ilany. Angamba mety hiteny ianao hoe hum zao no nanaovan'Andriamanitra azy. Fa za milaza aminao rahalahy sy anabavy ah. Tena hafa mihitsy na ny tongotrao. Aleloia! Gaga ianao na mahita ny fomba fandehan'ny olo-masina. Dia misy voninahitr'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Misy voninahitr'Andriamanitra ny fandehanao. Aleloia! Aleloia! Fa manahoana ny fandehan'ny olona taloha? Raha tamin'ny ianao mbola tsy nandray an'ny Tompo, tamin'ny ianao mbola tsy voavonjy rahalahy sy anabavy, manahoana ny fandehanao? Rehefa miantso pasitera manaraka hoe tongava aty izay mba mila vavaka dia izany atao. Dia hoy izy pasitera, eh, mandany aloha mibebaka indray mandeha rahalahy, hafa be ty fandehanao. Fa gaga ianao na ny mpanompon'Andriamanitra ianao mahita ny fandehanao. Tena olona hafa. Hita hoe tena manana ny voninahitry ny Tompo. Tsy tsapanareo ve izany rahalahy sy anabavy? Aleloia! Aleloia! Tena olona hafa mihitsy ianao. Aleloia! Satria na ny fitenin'ny vavanao tena hafa. Tena hafa. Tsy misy intsony ny manao elasy lety. Tsy misy intsony ny manao ndrisy le tena. Ahoana le kia? Ahoana ry ndry? Tena hafa mihitsy. Vava misy ny fahasoavan'Andriamanitra. Teneno eo anilanao hoe vava misy ny fahasoavan'Andriamanitra hoe rahalahy sy anabavy. Haleloia! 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 Raha tamin'ny andro taloha ianao, tena nosin'olona. Angamba nataoko hoe raha nahafaty am-pitsanganana ny osy nataonao, betsaka ny ripaty. Fa amin'izao fotoana, mirary soa sy mitsodrano. Zany le mahafa mihitsy an'le vavanao e. Aleloia. Taloha raha vao misy kely zavatra fanendry aminao, tsy mety amin'ny sainao, tonga dia avy hatrany dia miakatra. Ary ny lelanao rainje mahery halavany. Ilay tovy any Antanalahy. Ary tsisy mampangina anao mihitsy raha tsy ny sitraponao. Fa izao an, ankehitriny aho milaza aminao hoe, ary na ianao mahatsapa an'ity toriteniko ity, fa tena olona hafa ianao. Haleloia! Haleloia! Teny malefaka atao mampahery. Toa anisan'ilay tsy mampiteriterina ny hafa. Haleloia! Toa anisan'ilay manao teny izay mitondra fahasoavana ho an'ny malemy sy ny reraka. Izany no maha-hafa anao. Aleloia. Misy rahalahy anankiray izay an, joro vavolombelona izy. Misaotra ny Tompo aho hozy fa dia Jesosy ity mahay manamboatra vavan'olona. Mahay manamboatra vavan'olona hozy Jesosy. Fa za taloha hozy izy an, za tsy mba tairinao izany. Fa henjana ny ahy hozy ty vavako ity. Fa misaotra ny Tompo aho fa namboarin'ny Tompo ny vavako. Aleloia! Tsy hisaotra anao rahalahy sy anabavy ah! Manahoana ny fahatsapanao azy? Tonga eto ianao izao midera an'Andriamanitra! Raradraraka mihitsy ny aleloia rahalahy sy anabavy! Aleloia! Aleloia! Satria nahoana? Satria zay le mahafa anao na ny vavanao midera an'Andriamanitra. Taloha firy an'izao tontolo izao. Woo! Sady miaraka amin'ilay fihetsika. Asa tsy haiko inona daholo ny milaza azy ho mahay. Sady miaraka amin'ny fihetsika no mihira. Hum? Dia mianatra ihany koa. Sady mahay mandihy koa taloha. Izay ilay vatantsika. Dia sady mahay mandihy mahay mihira. Lazaiko aminareo mba mahay mandihy ihany aho. Hoy ianao hoe ataovy. Bao jereko kely. Fa hoy ianao, ok aloha a! Calme fotsiny dadapasy a! Fa gaga a! Omaly aho nahita toe-javatra anankiray. Hoy izaho, raha tamin'ny andro taloha aho, tamin'ny mbola izaho tsy nandray an'ny Tompo, niakarako teto mihitsy ireto olona ireto dia eo koa aho. Tamin'ny andro taloha, tsy mahazaka an'io mihitsy aho. Fa vao misy izany, dia miaraka amin'izay rahalahy sy anabavy. Ye, tena tsy tana. Fa tena tsapako mihitsy, tena olona hafa. Nahoana no maha olona hafa novan'ny Tompo ahy rahalahy sy anabavy? Latsaka aminao anie ny fanahin'i Jehovah, dia efa hova olona hafa ianao rahalahy sy anabavy. Derao mafy Andriamanitra ny amin'izany. Tena niova olona hafa. Dia lasa amin'izay le olona. Gaga be aho fa tangorona ao amin'ny resaka toerana anankiray ry zareo. Dia misy ampli baffle kely mipetraka eo aloha eo. Dia le rangahy anankiray manao t-shirt ngezangeza izy, miala tsiny amin'ny ngezangeza tompoko, za moa kelikely ihany. Dia raikitra amin'izay le hira amin'ny ampli baffle. Dia manao fa boribory zareo ohatra, nareo ohatra ilay mpihira gasy ireny fa samy mipetraka. Dia rehefa avy eo amin'izay aho, rehefa nihira amin'izay ilay ohatra nanao t-shirt ngezangeza, dia nitsangana tsirairay amin'izay ry zareo. Dia inona zavatra nataon-dry havana malala? Raikitra amin'izay izao dia vehivavy mipataloha daholo, kavina tsy kavina. Dia dia hozy izy. Dia nijanona kely mihitsy aho. Tsy nijery azy na maika ahy janonako fa naka lesona ahy. Inona ny lesona nalaiko? Fa inona hoa reto? Nefa hoa ohatran'ny hira fiderana ny Tompo izany ataon-dry zareo. Fa inona reto? Inona hoy ianao ny zavatra nisy? Faly ny lanitra hozy mahita antsika. Tena dia anie izany ry havana. Etsy le vehivavy le hitanareo le mipataloha be le mikavina ohatran'ity. Faly ny lanitra mahita antsika hozy. Ndriamanitra ô ah! Mpivavaka ve reto? Mpivavaka ve reto? Rahalahy sy anabavy ah! Tena lasa saina ahy. Dia farany ny teniko dia lasa Tompo mamindrà fo amin'ireto olona ireto. Fa tena olona ahoana ireto? Zao ry havana, tena olona hafa ianao e. Aleloia. Tena olona hafa ianao. Aleloia. Satria nahoana? Satria manana an'i Jesosy ianao. Manana an'Andriamanitra ianao raha lasa anabavy. Ao amin'ny Salamo 164 andininy fahadimy. Sambatra ny olona manana an'i Jehovah ho Andriamaniny mpanampy azy. Aleloia. Sambatra ny olona manana an'i Jesosy. Zay no tena mahafa anao. Olona manana an'i Jesosy ianao rahalahy. Aleloia. Tsy tsapanareo ve zany? Olona manana an'i Jesosy zany tena olona hafa zany. Tsy mitovy amina olona rehetra za fa tena hafa. Aleloia. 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 Na misy aza manana voninahitra. Tsy voninahitry ny tany, na misy manana karazana grady maro samihafa eto ambonin'ity tany ity. Za milaza aminao aho, olona hafa mihitsy ianao, manana an'i Jesosy. Aleloia, aleloia. Tsy misy tahaka anao satria ny fiadiana rehetra izay voaforona hamelezana anao Tsy misy ambinin'izany. Ataovy aleloia mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Izay no mahafa kely anao. Amen. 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 Fitaovy fiadiana rehetra izay voaforona hamelezana anao rahalahy sy anabavy. Tsisy ambinina izany. Izy efa voaforona. Henoy tsara hamelezana anao. Tsy hoe zavatra voaforonina, efa voaforona hamelezana anao. Fa tsy misy ambinina. Tsisy mihatra. Aleloia. Tsy misy mihatra raha lasa anabavy aho. Satria milaza marina aminao aho fa tena olona hafa ianao. Ka na fitaovana vao voaforona hamelezana anao, tsisy mihatra izany. Aleloia. Mandeha zana-tsipìka fa mivilana izany. Tsy mahatratra anao izany na ny taranakao, na ny fanananao, na ny asanao. Aleloia. Aleloia. Fa te hilaza aminao aho fa sasa-po ny mpikendry anao fa tsy mahafoa anao izany. Satria nahoana? Satria tena olona hafa ianao rahalahy sy anabavy. Ianao izany ilay atao hoe tena. Tsy laitram-basy ianao, tsy laitram-bala. Ary eto aho te hilaza aminao fa tena olona hafa ianao. Aleloia! Aleloia! Satria nahoana? Na dia ny devoly aza tena manaiky anao. Iza no olombelona izany tompoko no haresy devoly? Asivo mandroaka daholo ry nanala kely vahoaka ireny, ty hoe misy demoniaka roainao. Hitanareo anie ny baiboly fa nisy an'izany e. Nisy olona nandroaka devoly tao fa tsy naroaka. Misy antony io. Fa ianao tena ho lafo. Tena ho lafo. Tena ho lafo. Alléluia. Nahoana no mahafa anao? Satria na dia ny devoly aza dia manaiky anao. Alléluia. Vao mahita anao fotsiny ny devoly dia miaraka amin'izay tora-kovitra. Alléluia. Nisy demoniaka noroahana tany amin'ny toerana anankiray. Mahafana ilay demoniaka. Dia nafatotra, mamono olona, dia nidina tao amin'ny trano. Dia niaraka ny rahalahy maromaro andeha hamaha azy. Vao nivaly varavarana nidina azy izy mifatotra. Dia hoy izy, dia nandinidinika izy dia nijerijery. Haozy, anino ireto? Mampatahotra mijery azy. Haleloia. Haozy, tena mampatahotra mijery azy. Dia nandini-dia eo izy amin'ilay voafatotra. Dia fandrafandra izy. Dia izao ary ny zavatra nisy rahalahy sy anabavy. Nisy rahalahy anankiray a! Be niaraka taminay tao amin'ilay fiangonana. Dia hoy izy, Ry anankiray ry hozy avereno. Dana miverina raha tsy maratrako. Maratrako ianao hozy fa ndana miverina. Dia raikitra ihany tsy miverina. Samborina ilay demoniaka. Izy mbola nifato. Nentina tany am-piangonana. Raikitra ny fanoroahana azy. Dia nifandimby ilay rahalahy sasany mivavaka. Sasany mandroaka an'ilay demoniaka. Tonga teo amin'ilay rahalahy amin'izay. Izaho hozy izy tsy matahotra anao an. Ianao hozy mitovy aminay an. Ianao hozy mijangajanga an. Mitovy ihany tsika. Aza mifandroaka fa mitovy ihany. Dia hoy ilay mpanompon'Andriamanitra tamin'izay, Rahalahy, mandàna aloha mihemotra ianao, sao dia sanatria fa aleo aloha hiady. Tsy nanaiky ilay rahalahy fa hoe aleo hiady ihany aho pasteur. Dia lasa nivavaka nandroaka. Voalalatra ilay demoniaka. Inona ny zavatra niseho? Teny tsy tondro iray mandeha eo amin'ny masony. Tao! Lasa. Be tafandro an-devoly izy efa mipirina ary tsy navoaka tamin'ny fa any amin'ny vato-tongany. Fa naninona? Oh rahalahy! Fa naninona ianao tao lasa? Azy ny tontolon'ilay mandeha pasitera. Io e! Io! Voto. Ohatran'izao ny vata-masony. Hum. Voto. Tena hoe ny voto. Hitanao fa mitovy aminy e. Fa ianao tena ho lafo ianao io e. Ianao tena ho lafo ianao io rahalahy sy anabavy a. Haleloia! Samy ady tsara ianao raha misy devoly mifanatrika aminao. Ianao tsy hatahotra azy. Ianao tsy hatahotra azy rahalahy sy anabavy. Fa izy no hatahotra anao. Ary izy ny eo anatrehanao. Vao mijery ahy, jery anao fotsiny izy satria manana an'i Jesosy ianao. Araho tsara ilay toriteny. Dia efa tonga dia efa andeha ay. Velominareo. Tena olona hafa ianao. Aleloia. Tsy misy tahaka anao. Aleloia. Satria olona manam-pandeferana ianao. Olona tena manam-pitiavana ianao. Olona tena manana ny zavatra rehetra rehetra ianao. Aleloia. Ao amin'ny Filipiana toko fahefatra 18, manana ny zavatra rehetra aho. Manana ny zavatra rehetra ianao rahalahy sy anabavy. Tena hafa mihitsy ianao. Inona ny zavatra tsy anananao? Sivy mianadahy izay nateraky ny mamanay voalohany. Dia maty izy. Dia nanambady indray ny dadanay taty aoriana. Dia niteraka folo mianadahy izy. Mbola misy zanany hafa koa izay na hoe mbola nanambady koa izy. Tsy ho lazaiko aminao intsony ilay izy hoe firy koa. Hafa ianao raha mijery an'izany dadanay izany an! Za. Eny entina andeha hivavaka. Ny patalohany amin'io an, tsy tantaraiko aminareo. Azy sy an'ny Tompo. Dia niteny azy aho. Tsy fantatro na fahadisoako rahalahy. Tsika olona manompo ny Tompo an, tsy misy ohatrantsika. Fa raha vao mitsara fotsiny ange izao tontolo izao e, hoe tena tsisy ohatranareo. Za rahalahy sy anabavy miteny aminao ah, tsy misy ohatranareo rahalahy, tsisy ohatrantsika rahalahy sy anabavy ah. Haleloia! Tena hafa mihitsy rahalahy sy anabavy ah. Tena hafa mihitsy ny maha Jesosy mamonjy anao. Ary raha tsarain'ny olona tsika hoe Jesosy mamonjy, tena hafa. Fa za mbola tsy nahita mihitsy aho ohatran'ity Jesosy mamonjy ity. Tsy mbola nahita aho. Tena hafa ity. Tena hafa ho aty. Aleloia. Tsy misy ohatran'ity rahalahy sy anabavy aho. Eto aho dia hilaza aminao fa tena hafa. Hafa Jesosy mamonjy ity. Inona no mahafa azy? Ny zavatra rehetra rehetra izay ilainao dia ato aminy. Ato aminy rahalahy sy anabavy aho. Ato aminy izay ilainao. Ato amin'i Jesosy mamonjy izay rehetra rehetra ilainao rahalahy sy anabavy. Derao Andriamanitra ny amin'izany. Izay no mahafa azy. Dia na ny olona aza miteny hoe hafa mihitsy ilay Jesosy mamonjy a. Asa na mba efa naheno ve ny sofinareo? Atsangano eny tany izay efa mba naheno ny tenenin'ny olona hoe tena hafa mihitsy io Jesosy mamonjy io. Derao ny Tompony amin'izany ary. Haleloia! Tsy mandokandoka azy tsy rahalahy sy anabavy aho, fa eto aho te hilaza aminao aho fa misy harem-pahasoavana miasa ato amin'i Jesosy mamonjy ity rahalahy sy anabavy. Tena avo ity fiangonana ity. Aleloia. Tsy misy tahaka anao satria inona hoy ianao? Misy Andriamanitra miaraka aminao. Aleloia. Deoteronomia 20 ny andininy fahefatra, Deoteronomia 31 ny andininy fahenina. Jehovah Andriamanitrao no miara-mandeha aminao. Miaraka mandeha aminao Andriamanitra. Izay no tena mahafa anao. Aleloia. Aleloia. Mety tsy tsapanao izany an. Mety tsy tsapanao izany an. Mety tsy hitanao izany an. Fa na aiza na aiza alehanao raha lasa anabavy, izao ny tadidio tsara, misy Andriamanitra miaraka aminao. Izy ilay atao hoe mitantana ny dianao, na eo aloha na eo afara. Mitady hihemotra ianao dia atosiny mialoha. Mitady ho latsaka any an-davaka ianao dia sintominy amin'ny tanany. Aleloia! Aleloia! Tena hafa mihitsy ianao hoe za milaza aminao tsy hisy ohatranao satria misy Andriamanitra miaraka aminao. Aleloia! Aleloia! Tsy misy tahaka anao satria Andriamanitra momba anao, momba an'izay rehetra alehanao, momba an'izay rehetra ataonao rehetra. Ka na inona na inona zavatra ataon'ny tananao, dia izao ny tadidio tsara, Andriamanitra momba anao. Amena rahalahy sy anabavy. Isaia 43 ny andininy faharoa sy fahadimy. Aza matahotra fa momba anao aho. Haleloia. Tsy misy tahaka anao satria satria misy misy Andriamanitra ao an-danitra ao mijery an'ny salehanao, mijery ny zavatra mahazo anao, mijery ny fiainanao rehetra izy. Haleloia. Tsy rery izany ianao rahalahy sy anabavy a! Haleloia! Mampahery anareo aho fa tena tsy rery izany ianao fa misy Andriamanitra rahalahy sy anabavy mijery anao. Izay no tena maha olona hafa anao. Alléluia. Tsy misy tahaka anao satria olona mahay mamela heloky ny hafa ianao. Olona mahay mamindra fo ny hafa. Anisan'ilay olona tsy mifampitana lolompo amin'ny hafa. Aleloia! Izay no maha-hafa anao io. Rehefa misy olona manana miady aminao, dia lasa mihitsy ianao no mandodom-baravarana any an-tranony, mandeha mihavana sy mitady fihavanana aminy. Tsy misy tahaka anao rahalahy sy anabavy, tahaka an'i Josefa izay nahay namela ny heloky ny rahalahiny. Haleloia! Tsy misy olona tahaka anao. Haleloia! Tsy mba misy lolompo ao anatinao. Fonao tena mangarangarana. Haleloia! Fonao tena madio tsara. Tsy mba petrahan'ny loto ny fonao, fa ny fonao dia tena madio sy masina. Tsy misy tahaka anao satria olona Lazain'Andriamanitra ianao fa raha sendra aza ka misy zavatra manjo anao ka misy fahoriana mahazo anao ka ory sy malahelo ianao, hoy ny Soratra Masina milaza ao amin'ny Salamo 91 15, ho eo aminy Andriamanitra raha ory izy. Izay no maha-hafa anao rahalahy sy anabavy. Na dia ory aza ianao an, misy fotoana mety maha-ory anao ihany, fa eo aminao Andriamanitra. Tsy misy tahaka anao e! Nahoana no tenenina izany amin'ity toriteny ity? Satria raha marary ianao, dia Jesosy ny dokoteranao. Aleloia! Raha marary ianao, dia Jesosy ny dokoteranao. Tsy mila échographie izany, tsy mila analyse izany, tsy mila consultation izany. Alléluia! Fa tonga dia dokotera mahery vaika no manasitrana anao. Izay no maha olona hafa anao. Tsy misy tahaka anao. Jesosy no dokoteranao. Alléluia! Efa tia famarana ny toriteniko aho. Fijoroana vavolombelona kely. Teo teo Iavoloha teo nisy vehivavy anankiray. Dia nanantona ahy izy. Pasitera hozy izy. Tany amin'ny hopitaly zahay. Dia natao ny écho izy. Dia mitoe-jaza aho. Dia le izy hozy izy an, misy fibrome ngeda be hozy izy manotra an'le ao anatin'le kibo hozy. Dia izao no nataon'ilay dokotera hoe, tsy hisy hevitra ity raha tsy didiana. Dia ahoana pasteur? Za nefa mitoe-jaza. Le fibrome tena ngeza be ao anaty kibo, hitan'le dokotera. Dia ahoana ny fomba hadidiana ahy? Zaho ohatran'ny tsy resy lahatra ity ity. Zao ary roa. Andao tsika hivavaka. Misy dokotera mahay mandidy an'io. Jesosy Kristy. Io ny dokotera io. Jesosy. Dia natao ny vavaka. Tanatin'ny tapa-bolana dia natao ny vavaka. Vita ny tapa-bolana dia nirahana ilay anabavy. Mandana manao echo na mandeha velona any amin'ilay dokotera izay nanao anao echo. Dia lasa izy. Tonga tany. Inona ny zava-nisy ry havana malala? Gaga ilay dokotera. Levona tsy hita tao ilay fibrome. Saika hodidiana. Haleloia! Haleloia! Ary amintsika miteniteny izao, teraka roa volana latsaka kely izao amintsika miresaka izao. Haleloia! Rahalahy sy anabavy, aza matahotra ianao raha misy aretina mahazo anao. Fa Jesosy no dokoteranao. Tsy hisy tahaka anao e! Na inona na inona, ny aretina mahazo anao, ny aretina izay mitoetra ao anatinao, na. Efa very hevitra aza ianao ka toy ny kivy mihitsy aza, ka toy ny tsy hisy intsony ny fanantenana. Eto aho te hilaza aminao fa tsy hisy olona tahaka anao, fa tena Jesosy mihitsy no dokoteranao. Ary ianao tsy mila comprimé na fandidiana. Fa ny dian-kapok'i Jesosy ny fanafodinao. Aleloia! Eo ny fanafodinao. Ka 39 tonga dia indray mihinana, tonga dia miaraka amin'izay sitrana ianao. Deraina Jesosy rahalahy sy anabavy. Tsy misy olona tahaka anao. Eto am-pamaranana dia hivavaka isika. Rahalahy sy anabavy. Henoy tsara. Paska ity ny andro. Amin'ny herinandro hiditra ny herinandro masina. Hisy fifadian-kanina ho an'ny Paska. Dia Paska amin'ny alahady herin'ny androany. Hiditra izany amin'ny herinandro. Dia izany herinandro masina izany ah, dia misy fandaharam-potoana ao. Beniko tao ilay fanasana hoe fanentanana hoe tongava misy fifadian-kanina ao, misy amin'io herinandro io misy fanoloran-tena, misy fivoriana masina. Dia izao rahalahy sy anabavy a. Tsy misy tahaka anao. Tsy misy tahaka anao e. Haleloia! Ny naha-toy izao anao aho dia ilay Paska nataon'i Jesosy, ilay nahafatesan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Izay ny naha-toy izao ianao ary izay ny nilazako anao hoe tsy misy tahaka anao. Fa noho ny amin'ny Paska sy ny fahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. No maha toy izao anao. Aleloia! Aleloia! Ka raha resahana izany, satria ho avy ny Paska, hiditra amin'ny herinandro fivadian-kanina sy ny herinandro masina, ho rahalahy sy anabavy, izao ny hafatra omena anareo amin'ny herin-, amin'ity ho avy ny herinandro masina. Ok. Tsy hisaotra anao io an. Tena mangalà lesona hoe amin'ity herinandro masina ity, ho avy eto aho satria tsy hisaotra ahy, za tsy hijery an'i ranona sy ranona fa ho avy aho satria Paska ny andro, tsy hisaotra ahy. Dia ataovy mihitsy na tsy mandeha aza ny vadinao dia ataovy hoe tsy hisaotra ahy na misy asa maro samihafa aza izay misakana anao dia hoe Tsy maintsy mandeha aho. Tsy hisaotra. Ataovy tsy hisaotra anao mihitsy ao an-trano ao e. Na lasa mivarotra ny ankizy. Tongava foana ianao amin'ny herinandro masina. Ataovy tsy hisaotra anao. Aleloia. Ataovy tsy hisaotra anao. Miangavy anareo hitsangana. Rahalahy sy anabavy. Aleloia! Tsarovy izany andro Paska lehibe, andro Paska manan-daza, andro Paska izay hadinoina, izay nanova ny tantaram-piainanao, izay nahatonga anao tahaka an'izao rahalahy sy anabavy, ilay nahafatesan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, ilay nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Ho avy ny fotoana, tsy ho ela ny herinandro. Tsy misy tahaka anao e! Tena olona masina ianao e! Tena olona tia an'Andriamanitra ianao e! Tena olona tia fivavahana ianao! Tena olona tia an'izany andro Paska izany ianao rahalahy sy anabavy! Ndao ary tsika hivavaka. Sandrato ny feonao. Tenena hoe Tompo ô, misaotra anao aho noho ny amin'izany hafatra izany. Hay tsy misy tahaka ahy ato amin'ity fiangonana ity. Tsy hisy tahaka anao e! Ianao mpamonjy fotoam-bavaka maraina io. Tsy hisy tahaka anao fa tohizo izany. Ianao mpamonjy fivoriana andavanandro io rahalahy sy anabavy. Tsy misy tahaka anao e! Fa tohizo izany. Vavaka isika. Ray ô, misaotra anao izahay. Dera sy mankalaza sy mankasitraka ny anaranao. Ho an'Andriamanitra anie ny dera sy ny haja. Misaotra sy ny voninahitra mandrakizay. Ray Masina ô, mankasitraka anao indrindra izahay. Deraina ny Tompo, deraina Andriamanitra. Aleloia, haleloia. Samia mivavaka. Misaora an'Andriamanitra ianao eo amin'ny toerana izay nametrahan'Andriamanitra anao. Haleloia. Misaotra Jesosy ô. Midera ny anaranao aho. Apetraka amam-bavaka eo an-tananao ny zavatra rehetra Andriamanitra ô. Misaotra anao noho ny amin'ny teninao e. Aleloia, haleloia. Mankasitraka indrindra, mankasitraka indrindra. Aleloia, haleloia. Ray ô, mankasitraka noho ny aminao sy amin'ny teninao fa zava-dehibe ny hafatrao, zava-dehibe ny teninao. Rahalahy sy anabavy, oka tena hivavaka ianao. Misaora an'Andriamanitra fa Andriamanitra tia anao. Izay nanome izany hafatra izany ho anao tsirairay avy. Samia mivavaka. Tsy misy olona tahaka anao eto amin'ity fiangonana ity. Mivavaha. Tsy misy tahaka anao Ray vavaka. Samia mivavaka. Sandrato ny feonao. Tompo misaotra anao zahay Jesosy ô. Lehibe indrindra ianao. Be ny hafatra sy ny teny. Ny anaran'i Jesosy. Misaotra betsaka Jesosy ô. Aleloia, haleloia. Deraina ny Tompo, deraina Andriamanitra e. Amin'ny anaran'i Jesosy, misaotra be dia be indrindra Tompo. Apetrako sakiniko am-bavaka eo an-tananao izany hafatra izany. Jesosy ô, tsy misy tahaka an'izy ireo, tahaka ny rahalahy sy anabavy, olom-boavonjy ireo, olona voavela heloka ireo, olona manana an'i Kristy ireo. O Jesosy ô, ao anatin'ny herinandro masina ity, ao anatin'ny andro Paska, tairo izy ireo, satria tsy misy ohatr'azy ireo, izay tena tia an'Andriamanitra, tia fivavahana, tia mamonjy fivoriana, tia mifady hanina. Tsy misy ohatr'azy ireo Andriamanitra ô. Misaotra Anao aho. Aleloia. Tsy misy sakaiza toa an'i Jesosy. Misaotra Jesosy ô. Zava-dehibe izany. Ny anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Zanak'Andriamanitra velona. Mankasitraka Anao aho Ray Masina ô. Deraina Andriamanitra, deraina ny Tompo. Aleloia, aleloia. Mankasitraka Tompo. Deraina Ianao. Ny anaran'i Jesosy no ametrahana izany. Ka aiza toa i Jesosy amiko manome izay ilaiko Izy no miaroko eny tokoiko izy Izy no zava-drehetra. Izy no zava-drehetra. Mpamonjy mpitarika. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy ô. Miaro amin'ny fahavalo rehetra izy.